Amen. Faly miarabatsika rehetra ampianakavin'ny fonona mahatratra izao alahady fahatelo amin'ny voalohan'ny oktobra izao. Ny alahady anio dia alahady mambe na ireo masera FJKM. Alahady anio ihany koa ny fametrahana ny fomba fiangonana sy ny fampirana fomba fiangonana ireo tompona andraikitra rehetra eo amin'ny samy FJKM, ny profo-be FJKM zany, ireo mpanatanteraka dia sekretera jeneraly sy tonian'ny departemanta anankitelo miara-mifary, miara-mivavaka, miara-miteran'izy ireo tsika sy tanterana iny Trondrombe. Lo hevitsika moa dia tsy miova, maloha isika ary efa manasasakasady ny loahevitra miorena ao amin'ny tompo amin'ny fanasany. Miorena ao amin'ny tompo amin'ny fanasany ka ny salamo fahazako ny rahantsika miombona ny rehetra dia hira fahaefatra ambin'ny folo amin'ny filana FFPM dia tsy mipetraka isika raha tsy vita mivavaka endrika faharoa ny rahantsika manatanteraka azo fandokoiterana izao ntsika hiantitrana. Salamo fahazako ny rehetra hira fahaefatra ambin'ny folo andininy voalohany sy ny faharoa amin'ny filana FFPM. Vakina amin'anaran'i Jesosy zany manao hoe miombiana amin'ny Jehova tany rehetra, manompoa amin'ny Jehova amin'ny fifaliana, makanisa ianatratreany amin'ny fiombiana, ao fantatrareo fa Jehova Andriamanitra, izy nanao antsika ary azy isika, dia olona sy ny fiandrany, midira eo amin'ny fahavarany amin'ny fisaorana ary eo akanjany amin'ny fiderana. Misaora azy, mankalazana ny anarany, fa tsy ao Jehova, mandrakizay ny famondrampony ary mianatra amin'ny taranaka fara-mandimby ny fahamarinany. Amen. Iny fosiny voalohany hira faefatra ambin'ny folo.
aminay mamilany eloka fa ilay koa tena hatakarina izao tontolo izao ny fahasoavana ao aminao tsy matoky ny fahasoavanao zay ndraika mikarako eto sy io fa tsy anao natao regularina ary mpanome fahasoavana andrafo mamilany eloka ka tsy ho feno ary ny fotoana irana eto matoky izay fa mampiraeko sy mamitra fono ka afaka andreny tsara ny teninao izay ary tenivelona tsara ny teninao izay ary hoatrakatrranao ny vavaka sandratsay tamin'izay mbola tsy tonga mangataka aminao mba tsy ho asarotonao intsony tompo tsy avilanao anakely anam-pahefana satana misakatsakana na amin'ny fiara dia mboroboroeza izay mbola eny an-dalana izay eto kosa tompony dia misaotrana fa efa niombona sary tamin'ny fiara-bana dia milavin'i Jesosy tompo sy mpamonjy anay anaovana izany vavaka izany amen. Afaka mipetraka nanely afaka andiny faharoa firanafana faefatra andisatsika eny dia mitsatrakorataka andiny faharoa firanafana faefatra. Nous te rendons grâce pour ton amour, pour tes bienfaits et pour ta miséricorde. Merci de nous accorder, Seigneur, pour ce moment, que ton Saint-Esprit nous guide pour qu'on puisse comprendre ta parole. Amen. Chers enfants, chers parents, que la grâce de Dieu soit avec vous. Pour ces 5 minutes, je sais couler la hache, je vais vous raconter une histoire. C'est l'histoire d'un roi qui a organisé un grand festin de noces pour son fils. Donc il a tout préparé, il a tout organisé. Pour lui, c'est un événement très très important. Et tout ce qui est nourriture, c'était vraiment un grand festin très très luxe. Donc pour cela, il a envoyé ses serviteurs pour inviter les personnes qui semblaient être importantes pour cette fête de noces. Et ce qui s'est passé, les enfants, c'est que les invités, en fait, ils ont ignoré cette invitation, ils ont refusé cette invitation, et ils ont même, quelques personnes ont même s'est accaparé de tous les serviteurs. Et le roi, bien sûr, par rapport à cela, il était en colère. Il s'est dit, mais pourquoi ? Et bien sûr, vu qu'il était en colère, il a envoyé ses serviteurs pour tuer les meurtriers et brûler les villes des personnes qui ont refusé cette invitation. Donc pour cela, le roi a dit, par mes serviteurs, allez chercher toutes les personnes que vous voyez dans la rue, n'importe quelle personne, je veux qu'ils viennent à ma fête, à la fête que j'ai organisée pour mon fils. Et donc toutes les personnes sont venues, et du coup au moment de la fête, le roi il est venu, il a observé toutes les personnes, et il a vu un homme, mais cet homme en fait il ne s'est pas vêtu d'un habit pour les fêtes de noces. Et après, il a demandé à cet homme, mais pourquoi tu es venu sans
sans avoir pensé à mettre des habits de noces pour cette fête. Et bien sûr, cet homme, il est resté silencieux, il ne savait pas quoi répondre. Et ce qui s'est passé, les enfants, c'est que le roi, il était en colère. Il a dit à ses serviteurs de jeter cet homme dehors et de le jeter dans les ténèbres. Cette histoire, les enfants, c'est une histoire, c'est un parabole que Jésus racontait, qui se trouve dans Matthieu chapitre 22. Donc je vous invite à le lire quand vous serez à la maison. Et peut-être vous allez dire, mais pourquoi le roi il était en colère contre cet homme qui est venu, qui ne s'est pas revêtu d'un habit de noces? Parce que le roi, en fait, il a organisé cette fête pour son fils qui était l'héritier de son royaume. Et pour le roi, c'est important de venir. Et pour lui, la raison de cette fête, c'est que toutes les personnes, en fait, viennent et accueillent son fils. Et on peut dire que, en fait, cet homme, il est venu juste comme ça, sans vraiment en fait, penser qu'il est venu pour son fils, mais juste parce que le roi, en fait, il l'a invité. Et on peut comparer cet homme à toutes les personnes, en fait, qui viennent juste, par exemple, à l'église, en fait, qui ne savent pas vraiment pourquoi qu'ils sont venus. Ils viennent juste, mais ils ne viennent pas pour Jésus, ils ne viennent pas pour la foi en Jésus-Christ. Et ce qu'il faut retenir aujourd'hui, les enfants, c'est qu'on vient à l'église, on accepte l'invitation de Dieu pour Jésus. Le plus important et la clé, c'est l'alliance avec Jésus-Christ. Et si vous lisez justement dans ce chapitre, et que vous lisez dans le verset 14, je vais vous lire au nom de Jésus-Christ, car il y a beaucoup d'appelés, mais peu d'élus. Donc, oui, Dieu invite tout le monde sont invités, mais il y a peu d'élus, sauf ceux qui acceptent Jésus-Christ, sont ceux qui vont hériter le royaume de Dieu. Prions. Merci Seigneur de nous avoir appelés, invités aujourd'hui. Merci de nous avoir déjà d'or choisis aussi. Que ton Saint-Esprit nous guide dans la bonne direction pour qu'on puisse suivre ta volonté et s'éloigner de toi, à toi seul la gloire. Amen. Saotra indrindra tompo fa fahasoavana avy aminao no ahafahanay mahatanteraka izany. Apetraka eo am-pelatananao ny fanahinay mba ho tanilonaka, afaka handray tsara ny voza iafafinao ary mba afaka hamono hitondra ny teninao izara izany eo amin'ny manodidina anay, mba ahafahanay mijoro vavolombelona, ho marina sy ho masina eo anatrehanao amin'ny fihetsika sy ny fiteny ary ny
fombanay. Dia apetraka eo am-pelantananao ihany koa Jesosy malalo ny mpitoro ny teninao mba ho araka izay sitraponao marina tokoa no tanterahany ary mba ho hainy hampita izany aminay mpiasanao. Dia apetraka eo amin'ny ataonay amin'ny anaranao izao mivavaka izay. Amen. Ny teny Jehovahitsika dia hitantsika ao amin'ny Isaia 4:50, andininy 4 ka hatramin'ny 5. Isaia 4:50, andininy 4 ka hatramin'ny 5. Avy eo dia hotohizantsika ao amin'ny Matthieu 2:20, andininy 1 ka hatramin'ny 7:20. Matthieu 2:20, andininy 1 ka hatramin'ny 7:20. Ary faranantsika ao amin'ny Apokalipsy 3:5, andininy 1 ka hatramin'ny 10. Apokalipsy 3:5, andininy 1 ka hatramin'ny 10. Rehefa samy nahita izany tsika dia ho vakiako amin'ny anaran'ny Tompo. Ary ny hafa firenena izay manaiky ho an'i Jehovah mba hanompo azy sy ho tiany anaran'i Jehovah mba ho mpanompony, dia izay rehetra mitandrina sabata ka tsy manao azo tsy masina sady mitana ny fanekeko, dia hoentiko ho any an-tendrombohitro masina ka ampifaliako ao an-tranoko fivavahana. Ny fanatitra dorana sy ny fanatitra hafa latsatra dia ankasitrahana eo ambonin'ny alitarako. Fa ny tranoko atao hoe trano fivavahana ho an'ny firenena rehetra. Izao no lazain'i Jehovah Tompo, izay mamory ny Israely voaroka, mbola hamory ny sasany koa ho eo aminy aho, hanampy izay efa voavory eo aminy. Amen. Amin'ny anaran'ny Tompo, ary Jesosy namaly dia nilaza nanao hoe ary Jesosy namaly dia nilaza fanoharana taminy indray ka nanao hoe ny fanjakan'ny lanitra dia tahaka ny mpanjaka izay nanao fanasana fakaram-bady ho an'ny zanahallay, ary izy naniraka ny mpanompo ny antso izay efa nasainy mba hakao amin'ny fampakaram-bady fa tsy mety ho avy ireo. Dia naniraka mpanompo hafa kokoa indray izy ka nanao hoe lazao amin'izay efa voasa hoe indro efa voavokatra ny nahandro, efa voavony ny ombiko sy ny nafaiko, ka efa voavoatra avokoa ny zavatra rehetra. Koa makanesa tia amin'ny fampakaram-bady ianareo, nefa tsy nahoany akory izany, fa samy lasa nandeha izy, ny anankiray ho any amin'ny sainy ary ny anankiray ho any amin'ny varona. Ary ny sisany samy trano mpanompony dia nisetrasetra ka namono azy. Ary dia teritra ilay mpanjaka ka naniraka ny miaramilany dia naringana izany mpamono olona izany sady nandoro ny tanàna. Dia hoy izy tamin'ny mpanompony, efa voavoatra ny fampakaram-bady fa izay efa nasaina no tsy mendrika. Koa mankanesana ianareo ho any amin'ny sampandalana, ary izay hitanareo dia sao ho amin'ny fampakaram-bady. Dia nivoaka ho any amin'ny lalana ireny mpanompo ireny ka namory izay rehetra hitany, na ny ratsy na ny tsara, ary dia feno mpihinana ny fampakaram-bady. Ary no nefa niditra ny mpanjaka izany mpihinana dia nahita lehilahy anankiray izay tsy niakanjo ny akanjo fitondra ho amin'ny fampakaram-bady. Dia hoy izy taminy, ry Sakaizy, ahoana no idiranao eto nefa ianao tsy niakanjo ny akanjo fitondra amin'ny fampakaram-bady? Dia sina izy. Ary dia hoy ny mpanjaka tamin'ny mpanompony, afatoro ny tongony aman-tanany dia areo any amin'ny maizina any ivelany izy, any no isy ny fitomaniana sy ny fikitroanify, fa maro no antsoiny nefa vitsy ny fidiny. Amen. Ary hitako fahiny teo avony seza fiandrianana ny zava-mananaina efatra, ary teo avony olona dia nisy zanak'ondry nitsangana tahaka ny efa voavony, nanatandroka 7 sy maso 7 dia mifanahy fitondran'Andriamanitra ny raha nahakany amin'ny tany rehetra. Ary tonga izy ka nandray ny boky
teo an-tanana akavanan'ilay mipetraka teo amin'ny seza fiandrianana. Ary rehefa nandray boky izy, ny zava-mainanaina efatra sy ny loholona efatra amin'ny 20 dia niankohaka teo anatrehan'ny zanak'ondry, sady samy nanana lokanga sy lovivolamena feno didikazo manitra izy. Dia vavaka ataon'ny olona masina izany. Ary ny hira ny fihiram-baovao izy ka nanao hoe: ianao mendry haka ny boky sy hamany tombo-kasena, fa voavonanao. Ary ny ranao nanavotany ho an'Andriamanitra olona efa avy tamin'ny fokom-pirenena rehetra sy ny samy hafa fiteny, ary ny olona ary ny firenena rehetra. Ary efa nataonao fanjakana sy mpisorona ho an'Andriamanitra ireo, ary mpanjaka ambonin'ny tany izy. Ray masina. Amen. Ny fahatelo sy ny fahaefatra amin'ny fito amby efatra sy efatra, ny fahatelo sy ny fahaefatra anoerantsika milohan'ny hafazarevana hitsangantsika. Ny fahatelo sy ny fahaefatra amin'ny fito amby folo sy efatra. Amen. Araka ny voalaza teo dia anio no alahady izay iarahana amin'ny fametrahana fomba fiangonana, fanehoana ny fomba fiangonana ny tompon'andraikitra voafidy nandritran'ny synodina lehibe sy nandritran'ny mandritran'ny andraikitra foibiana Madagasikara, fifidianana izany. Ary raha mijerytsika ireto perikopa ireto dia manakaiky izany hevitra momba ny fifidianana izany no resahako fohy manareo. Raha tamin'ny heriny sy tamin'ny voan'androny taona dia fandresahana hoe misy fanontaniana maromaro izay tokony ho variana
amin'ny momba ny hoe fanasan'ny tompo izay hoe miorena ao amin'ny tompo amin'ny fanasana. Dia nisy fanontaniana anankiray mipetraka eo anisa ny fanasan'ny tompo. Dia nifaliana tamin'izay hoe ho an'ny rehetra ny fanasan'ny tompo, ho an'ny zotrozao ny fanasan'ny tompo. Dia fandraisahany teo ny mpanomofony any teo moa zany fa ampijevina tokoa fa ho an'ny rehetra ny fanasan'ny tompo. Raha mijery sika ao amin'ny Isaia toko fahaenina amby dimampolo ny vakina teo andininy fahafito dia voalaza hoe fanosaniko atao hoe trano fivavahana firenena rehetra. Ho an'ny rehetra zany fanasana avy era olona rehetra. Ao amin'ny Mateo toko faharoa amby roapolo andininy fahafolo dia lazaina ihany hoe mandeha makany amin'ny sakely-bana dia atsofoka daholo ny olona rehetra na misakafo. Dia tonga tao na ny sara na ny ratsy na ny hafa firenena amin'ny fampakaram-bady. Ary ny perikopa anankiray farany amin'ny Apokalipsy dia voalaza ao amin'ny andininy fahasivy amin'ny toko fahadimy teo hoe voavony ianao ary ny ranao no nanavotanao ho an'Andriamanitra olona avy amin'ny fotom-pirenena rehetra sy ny samy hafa fiteny sy ny olona ary ny firenena rehetra. Fanasana zany ho an'ny olona rehetra tsy hanavaka mihitsy zany ary dia manambarana izany ilay tenin'ny Jesosy Jaona ao amin'ny filasan-tsaraka Jaona toko fahatelo andininy faha enina ambin'ny folo. Ahoana moa izay? Jaona toko fahatelo andininy faha enina ambin'ny folo. Ahoana moa sisy? Matahotra fa tian'Andriamanitra ny ena rehefa toy izao, tiavan'Andriamanitra izao sy toy izao. Neny zanan'ilay tokana mba hatrovetra rehetra ny azy fa fiainana mandrakizay. Izany avana izao tontolo izao no asain'Andriamanitra amin'izany kenao koa anatin'izao tontolo izao. Fa ny tariana napetraka zany anatin'ilay toeram-poana hoe inona no tokony atao raha vao asa ianao, inona no tokony atao raha vao asa ianao. Dia manontany ny tompo hoe efa henonao ve ny fanasana ka inona tokony ataonao aronzana. Hafa mihitsy zany tarihan'ny tompo antsika amin'ny andro ity. Inona tokony atao miorina ao amin'ny tompo amin'ny fanasana. Mateo toko faharoa amby roapolo andininy folo ka hatramin'ny faefatra ambin'ny folo ka hatreho ny fanasana. Hatreho ny fanasana. Raha olona miorina amin'ny fanasan'ny tompo zany vao misy invitation, vao misy convocation, tsy manontany inona anam-piangonana hono e. Hatreho ny fanasana. Jeremisy tia hoe ino moa zany hoe manetopety raha miteny moa hoe valio ny fanasana na hoe manekeny ny fanasana. Eto amin'ny filazantsara araky ny Malaiky dia reto olona reto amin'ny sakafo dia efa namary ny fanasana ho avy zahay. Ho avy zahay. Efa naiky ny fanasana eto tompo satria rahantsika malala fa izany fanasana izany dia tsy ny olona rehetra moatsika fa tsy ny olona rehetra moatsika fa fanampena fa ny havana kaiky ny olona tsy afahana miala ary ny olona tena zay ihany. Zay ho asay manam-boninahitra, misy manam-boninahitra mamehaja ilay fanasana ireny manam-boninahitra ireny. Raha jereny ty zava-tia perikopy ty dia mazava tsara fa ireo voasa ireo zany ty jiosy manam-boninahitra ireo voasa ireo. Tena zay ty fanoharana ty satria fanoharana telo milaza nataon'i Jesosy Kristy miresaka amin'ny fariseo, miresaka amin'ny sadoseo, miresaka amin'ny jiosy. Izay nolazaina hoe tsy mety mino nareo amin'ny toko faha raika amby roapolo, toko faharoa amby roapolo ray manontolo ty tsy mety mino nareo natao tahaka zao fanoharana fanjakany lanitra namboly dia nahaka ny tompo mivokatra dia novononana koa sisy. Reto jiosy reto zany reto nanombola rehetra hoe tena tsy resaka hoe akavokatra ndray ny tompo mivokatra fa natao hoe avadiky Jesosy ndray ny fanoharana.
Zolena famboarana fanasana misy sakafo ato. Fa io zany tonga amin'ny fitenena fivatra masina foana miafina amin'izay overy ny filasan'ny tsara. Miafina amin'izay overy ny filasan'ny tsara. Tsy mety mandeha reto leto efa hitantsika teto. Raha miverimberina atao amin'ny texte matitoko faharoa roapolo andimy voalohany ka hatramin'ny efatra ambin'ny folo teny hoe manilaka manilana makanesa angony vonona sakafo. Zany hoe misy tena karazana mihitsy aranenina mihitsy zany fiantsoana amin'ny sakafo be fahaomana reto ho amin'ny tsoso reto. Nefa dia tsy nandeha reto tsoso reto. Tsy nandeha ny tsoso. Tsy nandeha ny mena haja. Tsy nandeha ny mena voninahitra. Tsy nandeha ny mena hoe atoko izako ianao. Tiako ianao. Sakely-dalana zany dia fantatsika zany fa dia tonga amin'ny fitenena hoe andiba antana anonara raha efa daholo ny olona rehetra tsy isan-kanafaka fa eo moa zany dia mazava ho azy fa misy josiany tao satria mba azo atao hoe misy ratsy sy tsara tsara le verina hoe le josy reo pendreo fa nisy ratsy dia miverina hoe mijery misy tafiditra tao anaty fanasana. Izao tontolo izao na tsara na ratsy tafiditra ao am-piangonana. Zavatra eritreretiny tompo atsika zany dia hoe tsy maintsy isika rehefa miantso ny tompo ka manorona ny fanasana ao amin'ny tompony fahitsonantsika, izany hoe manorona antsika ao amin'ny tompony amin'ny alalan'ny fanasana. Raha voaresaka hoe fanasana dia zava-rehetra mijanona daholo. Zany hoe kristiana tsy zany kristiana. Mbola misy le zavatafa miasa ataoko ahoana ny riana amina ry. Nefa ny fanasana izay omeny tompo dia tena miasa tsy fampakaram-bady ataony ohatsy. Dia tafiditra ny maloto. Dia ahoana nataony satria jetivisa maloto. Zao mbola azo anisany apôstôly toko faha 20 dia fahavalo roapolo. Rehefa menimena tamin'ny Jiosy Paoly apôstôly zao mbola azy mampiditra ny jetivisa eto an-kianja ny tempolo ka mandoto ity toerana masina ity ka atao vonoana. Zany hoe izay fiangonana-draza anay ity, fiangonanay ity. Izy akory ny vahiny miseho azy miditra tokony antraikitsy reny. Zany zavatra misy. Olona maloto reny ko mba asaina manao zavatra eo. Dia ahoana izy Paoly apôstôly eny amin'ny asana apôstôly toko faha 30 ianareo tsy maintsy nitoriana ny tenin'Andriamanitra ianareo Jiosy. Fa rehefa mandà izany ianareo ka manao ny teninareo tsy mendrika ny hahazo fiainana mandrakizay, dia indro mitodika mankany amin'ny jery-misy izahay. Natsoina ianareo e fa nanao mafy ato dia eno zany azo namosiko e. Ka rehefa tsy handeha ianareo ny fanasana tsy maintsy hohanina, ny sakafo be tsy maintsy hohanina, todika aty amin'ny jery-misy zany. Azay mahatonga ny perikopy ity hoe mandeana na tonga laina azy teny malagasy zany. Fa rehefa mazoto tsy afaka mitsoa. Voantsona ianao dia tokafo. Tsy hoe nantsona ihany amin'ny fanasana azy, tsy hoe nantsona ihany amin'ny babisy, fa nantsona amin'ny sabana. Satria ilay ny tompo ianao miray amin'ny tompo ka raha tsy miray amin'ny tompo ianao tsy mavita na inona dia hikofoka mafy tao fitenenana malagasy hoe milomany manao tsikafoka rika azy. Tsy ahitana inona satria ny tompo mampahamitina. Zay hafa. Dia ny tompo ampitaina. Tsy arika miperokopa tamin'ny lahady iny rehefa eny tantara faharoa toko faha 30 dia rehefa nanao fanasana ny mpatsaka Ezeka dia nandefa tsy mandoa. Dikany hoe tsy mandoa zany dia ireo olona izay tsy mandoa impô fa asaina mandehandeha manao fiantsotsona rehetrarehetrany mampitora ny efatry ny bala dia nantsona nao vasika ny zanak'Israely ny andro ny mpanjaka. Ino no volazy eo amin'ny 20 amin'ny tantara
ary tsy mandony tetin'ny tanàna hatrany amin'ny tany Efraima sy Manase ka hatrany amin'ny Zebulona fa nomeza ny olona sy ny vazoka sy ny forest. Zany mieza nareo tsy manakatao vavabavaka foana zarazara ahoana rien ozy mivaza hoe zay mianasitrana anao fa tsy hitr''Andriamanitra zany fa tena marina kofelana jofafobe azaosatoany io voalazety koa dia mitoko mihitsy ny maniraka rehefa tsy andrainy ao anana makany am'Jetrisy dia poly apôstôly koa natao izany ny asa apôstôly faharoa dia mifaraka mandiana izao maniraka anao any am'Jetrisa fa tsy mino anao reo. Io moa zany efa fitenin'i Jesosy Kristy fombaran'i Jesosy Kristy hoe raha misy tanàna tsy mino anareo hitrano mivovoka amin'ny grafy fa izay nijanana azy mifindrana fa tsy foanakolo ny tanàna tsy foanakolo ny fiangonana tsy tokony hitoriana amin'ny filasan-tsara zay hafa niara-nenina tena niara-nenina Andriamanitra zay vao mivadik' izy mandeha makany sorte tomboko sorte ry hava-malala ty fanoharana natao ty hoe fanoharana amin'ny fampakaram-bady zany hoe aizany ty Andriamanitra ty rehefa miantso anao miantso anao amin'ny zavatra sarobidy tsara sy masina indrindra ka zay ny tompo ampitaina aminao hoe raha mbola mariandro ianao dia aza misarasara aza misarasara zavatra koa no telo mety zavatra mitsangy raha mariandro voalohany satria ianao tian'Andriamanitra dia raha tokisana le rova mifanekena eto Jiosy tany amin'ny razambe mihitsy nefa tiany dia ry Abraham toetrandreny mandrakizay dia mieritreritra nareo zany hoe rehefa invité nareo na olonareo invité na olonareo convoqué dia mieritreritra misy ve avy any amin'ny raso amandopan'izay raizay. Faharoa raha ohatra nareo zany voazo dia sao dia rehefa ambonin-dalana ka noho iretsy Jiosy tsy nanday miasa dia nareo mpidian'ny fahasoavana zany fieritseritra zany marina natonga anaty eto fiza marina mo zaho zay mpahasala isany olona nihavanao azy Andriamanitra amisy anao fianarana izao dia mampieritseritra zany ry havana ao anatin'le fanasana dia mametraka fanontaniana hoe le tsara sa le ratsy aho mametraka fanontaniana zany ry havana izany volaza ao amin'isay atao fa inona dimampolo dimy favary voanao volaza tamy adimy favary izao nolazainy Jehovah Tompo izay mamolo ny Israely voaroka mbola morony sasany vo ao anampy izay efa voatory eo ao zany hoe ndimapampiananao zany dia raha efa voantso ianao mbola misy olona mafiatoka ny an-tanàna mety ny vadinao ny zanakao ny finamonao ny rafozanao fa mbola ohatsona eo kory anampinao tsy maintsy mbola ohatsona Andriamanitra manampively ny rao anampy ny fiangonana fa tiany fiangonana ny olona rehetra no handray fahasoavana akehitriny eo mbola nafahavalo andelo vita amby folo sy fahavalo amby folo tonga dia mamaky balibosina reo nosy vavolana fahavalo andelo vita amby folo sy fahavalo Sina malaki aja obrolan ng fahavalo andiny ny fafita amby folo sy fahavalo amby folo obrolan ng fahavalo andiny ny fafita amby folo sy fahavalo amby folo dobra
tiany sekoly lahy fanasany zany fa matoa saina tafiditra ao anatin'ilay valany fahasoavana fa nefa voanjo ianao tsy maintsy fotsiny fanasany tao fa ny faharoa tsy maintsy rahantsika ny hoe hajao ny fanasany. Ny olona miorona ao amin'ny tompo amin'ny fanasany manaja ny fanasany. Manaja ny fanasany. Jereo faraza eto amin'ny Mateo toko faharoa amin'ny folo andiny fadimy sy ny hatramin'ny fahafito. Dia avy eo antsika moa ny andiny faraiky amin'ny folo hatramin'ny fahatelo amin'ny folo. Andininy fadimy hatramin'ny fahafito. Nefa tsy nahoany akory izany fa samy lasa nandizy ny anankiray ho any amin'ny samy, ny anankiray ho any amin'ny vahiny. Ary ny sisany sambotra ny mpanompony dia nisetrasetra tamin'ny ka nanao azy. Izay andininy fahadimy sy ny fahaenina, andininy faharaiky ambin'ny folo sy ny faharoapolo ary nefa niditra ny mpanjaka izany mpihinana dia nahita lehilahy anankiray izay tsy niakanjo akanjo fitondra amin'ny fampakaram-bady dia hoy izy taminy ny sakaiza. Nahoana no idirana hoe nefa ianao tsy miakanjo fitondra amin'ny fampakaram-bady dia asiana izy. Ary dia hoy ny mpanjaka tamin'ny mpalokony afatory ny tompony aman-tanany dia rio any amin'ny maizina any ivelany any misy ny fitomaniana sy ny fikotrona iana zany hoe hajao rehefa nasana. Eto olonreto zany rehefa tonga ny mpaniraka azafady dia lasa ny sasany akany amin'ny varotra, lasa ny sasany akany amin'ny ny sisa tavela teo dia mivonona ny voahiraka setrasetrana teny amin'n'atra. Izany nge mahatonga ny mpaminany izay hoe tena vonona mandrakarivo zay teny amin'ny ratsy mandrakarivo zay mitofela zany tsara tokoa dia tsy maintsy entsena fa raha miero ahy izy hoy Jesosy Kristy dia eno rany koa satria tsy miero ahy izy fa ny ao anatiny no enony dia tsy eno nareo ihany koa izy satria hita ny mivela nareo. Filosofia zany fa teolojia zany mampiranty zany Paoly apôstôly dia setrasetrana mandrakarivo zany hoe matoa setrasetrana ny iraka, matoa tenena ratsy ny iraka, matoa vonona ny iraka ilay mpaniraka mihitsy ny tsy tiany fa raha tia izy dia nandray anareo fa sy tia izy dia vonona anareo ary sady tiavan'Andriamanitra ny mpanompony. Zany sorako manokana ny tompony ambany tompony teny amiko mandrakarivo hoe rehefa misy nananana ka tsy mety aminay dia mifondrako fa mandrapatonganao rehetrarehetra tsy raha koa no fiambonana fa rehefa omenanao teny fahasoavana fa tsy mendrika nandray fiaina mandrakizay ianao zay ny tompony mivita mpitandrina. Fa misy no teny mpitandrina io mandeha foana tsy rehefa ny tompony tena mialany atana makare azay zavatra io ny avana rehefa tsy tina mpaniraka le iraka mihitsy mivonoana ary rehefa tsy fitinao iraka mazava ho azy fa le mpaniraka misy tinao. Hitanareo tsara nahazo amety olona zay ny setrasetra tsy afa-maino le namompo fa ny fampianarana Jesosy moa dia aina solony aina maso rehefa nisetrasetra tamin'ny mpanompony dia mihitatsika tsara ny andiny fafito fa novonon'Andriamanitra narindany hatramin'ny tanàna zany le volony. Hitatsika tsara tamin'ny Sodoma sy Gomora rehefa nandefan'Andriamanitra ny hiraka tamin'ny Sodoma sy Gomora ameo anay anao setrasetrana hitaka ny falao ratsinay ary dia le volon'Andriamanitra Sodoma sy Gomora zany afa nantsavara izy satria tsy manaka masina tsy manaka n'Andriamanitra. Mila miezaka mandrakarivo manaja tsy nanao akanjo fahafatarana. Inona moa zany akanjo amin'ny mariazy zany rehefa misy koa mariazy zareo mahita tsara inona tainyle lehilahy rehetrarehetra hoy le kravaty mena sa kravaty loranjo e atrany mariazy amin'ny lanonana lehibe zany teny correct ka rehefa mitseny amaravara anao ka tsy mikravaty
hoe manao toy ny portero izany rehefa miasa. Fa indraindray ihany na ny mpiandry na ny master ihany koa mahita samposampona tsy manao akanjo mifampakarana, akanjo zesika avy eo foana fa tena marina tamin'ny fotoanako zay tao amin'ny departemental ny akanjo atao hoe école ecclésiastique dia le ciel sy grisel ia. Fa sao teanao lamody atao menamena dia fotsifotsy nariky fotsifotsy dia mbola fotsifotsy ny kolaka mani izy tonga dia loma fotsifotsy asian'ny kony fa tonga dia tokony mahoa fotsiny dia mahoaka teologia. Tsy akanjo mifampakaka zay mifanarana zany. Ino koa le akanjo mifampakaka zay volasy eto. Manao marina amin'ny teo mpanatsy raha misy olona amin'ny Kristy olom-baovao izy. Efa mitafy amin'ny Kristy na jiosy na grika tsy misy jiosy na grika na nefa nefa zay vita batisa amin'ny Kristy dia mitafy amin'ny Kristy. Manao moa zany olona mitafy amin'ny Kristy zany. Olona mitafy amin'ny Kristy zany dia Kristy mitaza. Kristy le vao tao amin'ny azo fitsika io sao tao fahatsero fanahy na mifinanao olona mifankaty, olona mifanampy, olona mifanaja na mifanasana na fanompovana na ho amin'ny fiarahamonina. Samy tafana ny fiakanjoana izay ataony any vazainy tsy maintsy avy-tsaina, tsy maintsy avy-tsaina ilay fanasana. Tatsika eto fa tsy nahatsainy ilay jiosy ny fanasana no vonoany ihiraka ivaky tamin'ny fanasana ho avy-tsaina. Mba nisy ilay koa voatafitsy atao anatin'ny fiangonana dia tsy mba nanay akanjo fanasana masina, akanjo fampakaram-patazana nanananarana ho velona, akanjo mahakiaky zay voalazana organise io samy hafa anontany tsara ny fanamasina sy soratra masina manao akanjo fampakarana velo atongeto ao anatin'ny sampana. Fa sao tsy le akanjo fampakarana fampiambonan'ny Kristy fa izany bebe fa izany rôle fa roa mibanty lasa banty rôle anao anatin'ny sampana. Manao aramarina ny fahatongava ao anatin'ny fiangonana sy ao anatin'ny fanisan'ny tompo rehetra. Teo hoe fanasana eto foana akozy. Fa zay rehefa atariko anareo hoe rehefa mandray fanasan'ny tompo moa nareo dia kinany ao anatin'ny sainareo mihamafo ny mofo isany kelin'ny divay. Mino vavaka manimo rehefa masiza mofo zany efa périmé zany. Fa nantompo sao natao fahatserofana raha vao mandray ao dia mieritreritra hoe tompo mahatoana na mifamonjena dia fiainana mandrakizay ka tonga zanak'Andriamanitra no afaka amin'ny fahaferesana. Anio koa ambara teraka isan'ny asa misy mandiavana. Sady mijery famantarana moa tsy maintsy miarety ntsika ho anaraka zany tsy azo zaka samy. Tsy maintsy manao ny akanjo mifampakarantsika atsoahana kosoa ny akanjo mifampakara. Tandreny sao manakotana ao anatin'ilay fampifafahana ao anatin'ny sambara ao anatin'ny fiomborana zay fa tsy maintsy manaraka eo anatinao na tsy tianao. Na tianao na tsy tianao tsy maintsy manaraka fa raha vao tsy saina dia ilay hampo aminao izay no entinao izy eo ary tsy akanjo fira fanetretena fa araky ny mpiavana anao fa zay no izy tena no sanatra izay miafo no asanatra fa zay natao amin'i Jesosy Kristy ry havana. Raha amin'izay nareo tamin'ny asany ataon'ny Isaia dia manao ana ilay akanjo le fampakarana. Akanjo fampakarana dia jejo tsara hoe dia ny fahaenina ary ny fafito ary ny hafa-firenena izay efa manaiky ho amin'ny Jehova mba hanompo azy tia ny anaran'i Jehova mba ho mpanompo dia izay rehetra amin'ny tanjona ny sabata ka tsy manao azy tsy masina sady ny tanany falikelo. Zany zany akanjo zany tia amin'ny Jehova zany akanjo zany manaja ny sabata voatsoy ianao malaky feno velona tia sabata
ilay fivavahana dia ilay Jehovah-Andriamanitra tia ny fampianarana. Aleoa tsy azo hiankanosana amin'ny levan'ny sasany iny tsara eny tompoko sisy tsy lenao sasany tena mototrandreny malemy paiklatena tsisy hevitra reny any amin'ny faritra an-tapana faritra tena universitany dia misy fiteny ratsy be manao hoe malemy mantsana ohatrany tsy toza fanontaniamana efa mivokana tena moa dikan'izany triteny paster hoe malemy mantsana ohatrany iny dia aminareo mafantatra azy efa tonga ny azany mavasatanina fasana misy atsany fatsarotsany fa ilay Andriamanitra Jesosy Kristy voalaza amin'ny Apôkalipsy dia mitondra amin'ny boky. Tsisy afaka nanay boky io, ary tsisy afaka mamazy, tsisy afaka mijery azy kosa. Ary ilay boky io dia voalaza ny Apôkalipsy fa feno soratra ny ata sy ivelany. Sy entina ilazana fa hoe efa voasoratra daholo ny pitsy ny fitsika ary efa voasoratra amin'ny boky ny anarantsika sy ny asantsika. Ka tsy hoe andehanao isifa ny pasteranay na ny ramatoanay akaikaiky ny fitondrana ka mba somba afaka nagômagôma ao. Tsy azo anaferana ny tompo satria misy fanafito sy voalaza eto amin'ny Apôkalipsy tompo fanimity, misy fanafito manana ny fahendrenany mahita ny zavatra rehetra zay ataontsika. Tsy misy piafina eo anatrehan'ny tompo. Fiainantsika hamasino ary ny fanasana. Tena hamasino ny fanasana na amin'ny fitondrantenanao, na amin'ny fitafinao, na amin'ny fiteninao, na amin'ny asanao. Fa any amin'ny tompony boky zay tsy azo sokafana fa mosino polisy ny fagnokafana azy inona ny ao. Fiavana aizana tsy zany manahoana amintsika eto mpamanana manahoana vokatra le fanatsana sy ilay fiasakasana amin'ny fitiavana ny tompo. Zany hoe manatrika amin'ny fanasana, manatra amin'ny fanasana. Antsika tsara tony andehan'ny profety amin'ny Isaia fa enadinapolo dia hoentiko ao amin'ny tendrombohitry masina ka mpifaliko ao an-tranoko fivavahana ny fanatitra odorina sy ny fanatitra hafanatatra dia ankasitrana eo ambony altarako. Fa ny trano atao hoe trano fivavahana ho an'ny olona. Zany lava. Zany hoe ianao zany rehefa mitotototo. Mahakely pastor rehefa mitotototo mihitsy e. Mitotototo ianao. Ary miezaka makataka ny fanamasina eo tarika anao mba hanaja ny fanasana. Avelo tona fa tsy le fanasana misy foana ao zany la. Fa zay ataontsika eto rehetra fanasana tompo daholo. Tsy asaina mily anao raha tsy voasa. Zay izy. Raha tsy voasa amin'ny tompo aloha tsy ho azo milo, fa ny tompo ny manasana aloha milo, ary mbola miantso ny tompo ampiompiro. Tsy afaka mitendry anao raha tsy voasa. Antso ny tompo ianao, tsy afaka manao fanaty ianao tsy anao voasa. Zany voasa ny zavatra rehetrika manahoana ny fanajana izay fanasana. Dia eo izy atao amin'ny tendrombohitra avo. Zany hoe tendrombohitra Sinay fiorana n'Andriamanitra. Ho tafahoana amin'ny isan'andro ary akasitrako ny vavaka ataonareo. Zany hoe misy olona manatitra fanatitra zany. Dia le tompo araka lehibe ny fananana fotsiny efa tsy ao ambony. Misy olona mitabataba mivavaka zany araka le voalazany misy atoko fa atoko voalohany. Eo finoananareo na manao vavaka lavarena aloha tsy eo. Samy hafa. Fa ianao kosa rehefa manaja ny tompo ianao tena kasana. Dia rehetra ilay voalaza ilay amin'ny Apôkalipsy. Ny Apôkalipsy toko fahavalo, ny 20. Ary efa nataonao fanjakana sy mpisorona ho an'Andriamanitsika ireo. Ireo manjaka ambony tany. Ary manjaka ambony tany izany hoe men'Andriamanitra fahefana ianao fa na hinona didinao, stelenao, tsangatanao men'Andriamanitra Jesosy Kristy tanteraka zany. Zany le manjaka fa tsy anjakany devoly fa manjaka ianao. Andreo zany fa
Andriamanitra. Manao moa izany fisoron'Andriamanitra izany? Ny fisorona dia eo amin'ny fanahy. Ary dia mandeha ny anitra mampofona tahaka izay nataony Loata amin'ny mivoaka samy fiara. Tonga ny amin'ny tompo ny anitra mampofona dia ho tompo hoe ankasitrako izany fofona izany. Tsy hoe vongotra ny tany no ny amin'ireo olona. Dia ny tompo ampitana amako dia hoe dia ny tompo ianao rehefa manatsa ny fanasana dia ho poson'ny tompo ka hoanitra mampofona eo anatrehan'Andriamanitra ny vavaka ao. Ny fivavaky ny marina mahery ny vakia ny apokalipsy eo ampamarana. Apokalipsy fahavalo dia ny fahaefatra sy ny vakiny. Vakitsika izay fa dia ho teadiviny izay zavatra izay. Toko fahavalo andiny fahaefatra sy vakiny. Dao va teo mafy amin'ny rano tompo. Ary ny fofodidikazo manitra ambany vavaka ny olona dia ambany vavaka ny olona masina izay izy dia niakatra eo ambony eo an-tanany anjely eo anatrehan'Andriamanitra. Izany miakatra makany an-danitra ny vavaka ny olona masina manitra. Andiny no fahidiny dia hoe ary ny ankelina indray novity amorona didikazo manitra dia nameno azy tamin'ny afo amin'ny aritara ka nadinika azy amin'ny tany. Tena izay rehefa laza hoe mivavaka marina mahely. Raha vao mivavaka zany ianao dia rerin'ny tompo hoe reriko ny vitanainareo. Raha vao mivavaka zany ianareo dia rerin'ny tompo hoe inona no ilainareo. Raha vao mivavaka zany ianareo dia fantatry ny tompo. Ka manatoko fahatelo ambin'ny folo andiny fefatra ambin'ny folo maratsika azy dia izao ny voalaza ny tompo azy. Tonga dia miasakasaka atsalono ny zavatra rehetra fa ny tompo aloha. Izay faharoa dia izay tian'ny tompo resahana anareo atsao azy ny fanasana. Tsy ny fanasana. Ataovy azy tsara ny fanasana. Vakio soratra masina. Jerena fisampiny sampana. Jerena ny fanamiana ny fiangonana. Atsao ny fanasana izay ataontsika. Izao ny voalaza ao amin'ny Romanina fahatelo ambin'ny folo andiny fahaefatra ambin'ny folo. Fahitafio Jesosy Kristy tompo ary aza miany amin'ny nofo ary tanteraka ny filana. Tafio Jesosy. Fa rehefa mitafy amin'ny Jesosy ianareo dia ho ny tompo aminareo tsy amifela malahelo rehefa izay dia antoko. Andriamanitra ny voninahitra ho aminareo manomboka anio anio fanamasina atonga anareo amazy anatrika ny fianazana rehetra ary anaty izany fanasana izany. Amen.
fahatrantsika fanekenoana fahatelo akeny amin'ny alalan'i Jesosy manao hoe mihinana Andriamanitra tsy toa izay mpanao-lanitra sy ny tany. Andriamanitra dia farany, Andriamanitra dia fitiavana, Andriamanitra dia manafantatra mitarimitrika tao anatin'izay. Andriamanitra dia nampiseho ny fitiavana antsika, fa vonona vahoaka isika dia maty ny antsika Kristy. Mihinana Jesosy Kristy saraka tokana tontsika tonga izy tatsy hamonjy ny very. Izy no lala sy fahamarinana ny fiainana, izy dia tsy lovo matsy eo ary mandrakizay. Mino fanahy masina, izy no manambara ny fanahintsika fa zanaka Andriamanitra isika. Fanahy iray ihany no manapakositsika rehetra ho tena iray. Ifandresena izay teo mandresy izao tontolo izao dia ny finoantsika. Tombo hampitomboany finoanay. Amen. Afaka mipetraka isika ry avana tonga betsantsika andramatra. Ny mbola faly manonona ny fiadanan'ny tompontsika rehetra ry havana amin'ny tia Alahady fahatelo volana Oktobra ity, izay natokana hijotroana-bavaka ary voalaza teo ny masira mamorena manerana ny isan'ny FJKM. Ny volana Oktobra ihany koa moa ry havana izay natokantsika ray volana ho an'ny sampana fifoazana araka ny fandamina. Toy izao amin'ny raharaha eto ampelantanana avy any ivelana mampatsiahy antsika hatrany ry havana fa ny fivoriam-be ny synodam-pahatany fafito amin'ny telopolo dia ny fahatelopolo sy ny faharaiky amin'ny telopolo volana Oktobra ho avy izao. Ao anatin'izany ihany koa moa no fiarahana-dera ny tompo noho ny faharoapolo taona ny FJKM Nantes fanantenana. Fandaharam-potoana sy ny hôtely dia izay azotsika fandriana toerana dia efa nalefa any amin'ny tambazotra ny serasera antsika tsirairay avy. Sampana fifoazana synodam-pahatany fafito amin'ny telopolo mampitandrina sy ny fiangonana ary ny OMM eto amin'ny synodam-pahatany vaty fehezora-pita-ranomasina fafito amin'ny telopolo ho an'ny birao sampana fifoazana fitandremana jaraka fifoazana sy ny fiomana ary ny mpiandry eto amin'ny synodam-pahatany fafito amin'ny telopolo. Fampatsiahivana ny anobavaky ny mpiandry sy ny mpiomana izay anasana zanaka fifoazana rehetra eto amin'ny synodam-pahatany dia amin'ny zoma alina fa 20 Oktobra 2021 ho avy izao. Toerana moa dia Église de la Trinité 172 boulevard Vincent Auriol, manomboka amin'ny valora alina tsy diso ary farana amin'ny 20 ora alina tsy diso ihany koa. Ny andindin'izany dia efa any amin'ny biraon'ny safifa isaky ny fitandremana dia mampahira antsika hatrany ry havana fa hoy soratra masina hoe ianareo izay mangetaheta kanisa amin'ny rano ary ianareo izay tsy manambola avy mividi ka nomana avy mividi divay sy ronono nefa tsy ambola na amin'kareo atongelany sofinareo ka amin'ny kanisa ty amiko mieno eo velobelona ny fanahinareo ary ianao fanekena mandrakizay aminareo aho. Isaia 10:20 andiny voalohany ka hatramin'ny fahatelo. Manao veloma mba hampiraraitsoa amin'ny anaran'ny Tompo Jesosy. Birao Saint-Fify synodam-pahatany fafito amin'ny telopolo ny filoha sy ny mpitantsoratra. Rehetra toerana vaovao ny fitandremana indrony rakitra ho tanterahantsika anio fampatehana ny raharaha eto amin'ny fiangonana. Ny rakitra voalohany dia teny ety amin'ny altara ary faharoa kosa dia ny diakona diakona no handray izany. Nietsika amin'ny fitandremana hano ny matavy ary sotroiny mamy dia natero anjara izay tsy manan-javatra voavoatra fa masina ho antompontsika ity andro ity. Neny atoko fahavalo andiny fahavolo tapany. Misaoran'Andriamanitra isika ry havana fa totosa soamantsara nietsika barikety voalohany izay mitanterahantsika fiangonana. Misaorantsika fiangonana manontolo ihany koa tamin'ny fandraisana anjara mavitrika ny amin'ny nahatanterahana izany etsika izany izay nataontsika ho fampandrosoana ny asa tan'Andriamanitra eto amin'ny fiangonantsika Betlehema mifankaty. Koa amin'izany ry raha lamalavako dia miorena tsara aza miova ary mahefabe amin'ny asan'ny Tompo satria fantatrareo fa tsy foana tsy akory ny fikalezanareo aina ao amin'ny Tompo. Korinthiana voalohany 10:20 manentana antsika fiangonana mandrakariva amin'ny fiarahamonim-bavaka
ary koa ny fanatanterahana ireo adidy samihafa. Afaka manantona ny ray am'irao isika izay mila midriba ny fiangonana ho an'izay anao virement. Mahakasika ihany ny amin'ny hetsika teo ry havana dia ho antsika izay nanao livraison maly zany dia miandry antsika ny birao-piangonana rehefa avy eo amin'ny mpitambola zany amin'ny versement izay tokony ho ataontsika atsy amin'ny efitrano ilany atsy tsy ho ela isika akory satria mbola maika ihany ny ialana eto amin'ny toerana ty efa mifolotra sy sasany izao. Ny vaovaon'ny sampana fifoazana ho fanatanterahana ny torotenan-kirany alahady efatra roapolo oktobra avy izao dia isa famekerenan-kirana io ny adresy dia 16 rue de Maille any Montlhéry. Ny fampianarana izay mikasaina tanterahana ny 13 oktobra izao dia emotra ny 12 volana novambra izao. Isy sotena ny sampana mpanazava azy ity ilay fitenenana aoriana izao filazan-draraha izao. Dia toy izay ry havana ny raharaha itapelan-tanana ho an'Andriamanitra tokony asa irery any voninahitra ary menantsika kosa hery sy fahelena antanterantsika mandakareva ny asa. Iaraka hivavaka isika to satria anao izay Andriamanitra fa mbola nomenao fotoana indray afaka hijoroanay eto anatrehana fa nay ihany koa manazava amin'ireto mpianakavy fononao ireto ny amin'ny sampaty dia ianao tompo no mitoetra ty anatinay amin'ny anaranao Jesosy Kristy no angatanay izany vavaka izany. Amen. Faly miarabantsika rehetra amin'ny anaran'ny tompo. Indreto izahay joro eto anatrehanareo izay mpiandraikitra ao amin'ny mpanazava azy ary miantso anareo izahay amin'izao fotoana izao araka ny teny ao anatin'ny baiboly hoe antso aho dia hovaliko ianao androany anio dia manasa antsika rehetra ny tompo hiditra ao amin'izany fikambanana izany. Ary araka ny tenin'ny pastera teo mba tsy ho bany sy rôle izahay ny ato anatin'ity fikambanana ity fa hoe izahay irery sady mpiandraikitra no sady be azonao fa manasa antsika rehetra ny tompo hiditra anatin'izany fikambanana izany. Dia Andriamanitra ireo voninahitra. Miarabantsika rehetra ny anaran'ny tompo. Ho fampahafantarana fohy ny momba ny atao hoe sampana mpanazava stily ny fikambanana mpanazava stily eto Madagasikara dia mitaiza sy manabe ary mamolavola ankizy vavy, ankizy lahy, zatovovavy ho vavolombelon'i Jehova, Jesosy Kristy, olom-pirenena vanona ho andry ny fianakaviana. Izany zavatra lohahevitra izany dia ahitana mpikambana ny beazina, ny mpiandraikitra, ny mpanohana sy ireo braosy kape ao anatin'izany izay mitsinjara ho toy izao. Misy ny sampana mavo eo amin'ny tily sy ny mpanazava 9 taona ka hatramin'ny 12 taona. Misy koa ny 12 ka hatramin'ny 15 taona ny sampana maitso mpanazava na ny tily. Ny 19 taona ka hatramin'ny 20 taona ny sampana mena afo na ny mpiandalana ho an'ny tily. Ary 20 taona miakatra dia ny mena fify sy ireo mpiandraikitra izay ao anatin'ny mpikambana fototra. Dia misy ihany koa ny antsoina hoe FMTROS, misy ny kapea, ireo ray aman-dreny sy ireo birao izay ao anatin'ny sampana mpanazava stily ihany koa no mbola anisan'ny mandrafitra izany sampana izany. Dia entanina manokana isika izay mananjanaka ise izay tranainy, ise izay vonina anatevindaharana ao anatin'izany fikambanana izany, ampiditra ny zanak'ise ao, ampiditra ny sentenase manokana mba ahafahanse
manabe sy mibetena ary indrindra mijoro vavolombelona eo amin'ny fiarahamonina ary miasa amin'ny tandrasana sy zavatra rehetra atao dia andaosika hiaraka anangana ny fifindrorana eto Betlehema mifankatia. Moi, je vais présenter un peu en français, de manière à ce que tout le monde puisse comprendre. Tout d'abord, je suis Gino, je suis aussi responsable en fait. Et avec mes coéquipiers ici, on va vous présenter concrètement ce que l'on fait à l'intérieur. Parce que figurez-vous que généralement, lorsqu'on parle de scoutisme, on parle plutôt des lasses, et généralement, on va vers les lasses, et c'est tout. Alors que c'est beaucoup plus profond que ça, c'est quelque chose qui est réellement, qui va servir à chacun d'entre nous dans toute sa vie au quotidien. Pour présenter, donc, comme elle a dit tout à l'heure, c'est à partir de 6 ans. À partir de 6 ans, vous pouvez être scout. Après ça, on peut toujours continuer. Les sections sont divisées, pour ceux qui s'occupent des filles et des garçons, on cible réellement en fait les personnes selon leur vécu, de manière à avoir une éducation plus ciblée. On n'élève pas une fille de la même manière qu'un garçon. On n'a pas les mêmes sensibilités. Nous sommes divisés en 3 branches, donc majoritairement, c'est la branche cadette, branche moyenne, les aînés et au-delà de ça. Donc c'est pour être encore plus orienté vers l'éducation. Nous ne sommes pas là pour remplacer les parents, nous sommes là pour appuyer les parents, nous sommes des accompagnateurs. Notre objectif dans ça, c'est que, vous savez, on est en France, on est dans un monde qui est en pleine expansion, qui est en pleine évolution. Par exemple, si je vous explique qu'il y a des réseaux sociaux sur lesquels vous n'avez sûrement pas entendu parler, si je vous parle de Facebook, Instagram, Snapchat, vous les avez entendu parler, et ce sont des formidables outils de communication. Le souci, c'est que au-delà de ça, par exemple, il y a le dark web. Est-ce que vous savez ce que c'est? Il y a Telegram, Nicegram, ce sont des réseaux sociaux aussi qui, malgré tout ça, malgré leurs avantages, présentent énormément d'inconvénients aussi. Et ça, en fait, en tant que parent, vous êtes occupé parfois, vous n'avez pas toujours idée, vous n'êtes pas au point des dernières tendances, et nous, on est là pour appuyer ça exactement. Notre objectif aussi, c'est qu'on a tendance à l'oublier, mais les enfants, ce sont les avenirs de demain. On a tous été enfants quelque part, et en fait, en tant que tel, dans le christianisme, il faut qu'on élève nos enfants, en fait, de cette manière-là. Et nous, on est là pour vous appuyer. Donc, tout à l'heure, je parlais, on connaît les lasses, mais à l'intérieur du scoutisme, par exemple, on a des activités qui visent à développer les talents de chacun. La musique, la couture, pas que pour les filles, pour les garçons aussi. Le secourisme, l'écriture comme quoi, des poèmes, des chansons, eh bien, on vise à développer tout ça. L'animation et bien d'autres encore. Bien évidemment, sur le niveau comportemental aussi, nous, on aide les enfants, en fait, on aide chacun d'entre nous, même à des moments où on s'entraide entre nous, sur la gestion des émotions, gestion de la peur, comment on se sert de notre foi pour affronter les difficultés, gestion des harcèlements, comment faire face aux harcèlements, comment faire face à ces choses qui peuvent arriver dans la vie au quotidien, mais dont on ne tient pas forcément à tout le monde, ou dont on n'est pas forcément au courant. L'entraide pendant les difficultés, l'entraide, c'est une des bases du scoutisme et qu'il faut développer parce que nous sommes dans un monde où on vit en société. Le gestion de groupe, vous savez, c'est quelque chose que l'on sous-estime beaucoup, gérer un groupe. Par exemple, lorsque vous allez être dans le Saint-Bernard vous allez avoir les squats, et dans les squats, il y a les Blue Scouts, donc les nés, et ceux que l'on conduit. Gérer des petits élèves comme ça, c'est à un certain moment, ça va vous arriver dans la vraie vie. Certes, ce ne sont pas forcément des personnes que vous avez choisies, que vous n'avez pas choisies, mais on va être amené à gérer ça. Être un citoyen modèle, digne et apte à prendre les responsabilités, c'est ce à quoi on s'inspire. Être la fierté des parents, la fierté de sa personne, être fier de sa personne, devenir ce modèle de l'entourage qui donne envie aux autres et qui aide les autres. Ce que ça fait dans la vie active, ça c'est quoi? C'est que dans la vie active, il y a cet échange entre nous, entre chacun. Donc ça entraîne une empathie, une compréhension des autres. Il y a aussi la gestion des équipes, comme je l'ai dit tout à l'heure, moi, quand j'étais scout et tout,
je ne m'attendais pas à ce qu'à un certain moment, je serais face à des équipes, je serais face à comment les gérer, à mener d'un point A jusqu'à un point B, et comment mener ça de telle manière à ne pas heurter la sensibilité des autres. Gestion des émotions, comme je vous le disais tout à l'heure, comment essayer de comprendre les autres. C'est quelque chose que l'on vise énormément. Donc, tous ces avantages-là sont faits pour vous. Nous sommes là pour vous servir, mais on n'est pas suffisamment nombreux aussi. On a aussi besoin de l'aide, que ce soit des parents. Peu importe que vous ayez eu des expériences dans le scoutisme ou non, vous êtes toujours les bienvenus. Peu importe qui vous êtes, peu importe ce que vous faites, vous êtes toujours les bienvenus et nous sommes là toujours à votre écoute. Donc, si vous avez besoin de plus d'informations, de plus de précision, nous nous tenons à votre disposition, nous qui sommes ici. Adieu sur la gloire. Merci beaucoup. Niavana mamitsika zany a dia izay le fanasana le sarana teo vo azy ray aman-dreny rehetra ny manana zanaka ihany koa dia asaina ho tafiditra anatin'ny komity fivondronana dia anatana bolao komity fivondronana sy avy aminareo ray aman-dreny sy ny mpiasy ny rehetra fa tsy izy areo reny akory fa reny a mpiandraikitra mpanabe fa hiara-iasa ihany koa. Izay zany riavana dia iraritsika alahady fahatelo amin'ny volana novambra no fahatsangana no alahady ny sampaty dia tokony ho tafatsangana amin'izay a ny birao sy ny fisotra programma mba ahafahana mijery ny programma anasy amin'ny taona 2022 sy 2023. Dia tsika hanao ny fanaty sy apetrany aloha fa ataontsika mitoy eny an-dalana eny ihany raha izay tokony ho ambara dia ataontsika ny hira 550 amin'ny farana fanampiny dia aterina ny fanatitra voalohany dia tohizana ny fahatelo amin'ny telopolo moa raha mbola tsy vita ny fanatitra izay tatazana rehefa. Amen.
Andriamanitra, ny fampianarany, ny fampaherezany, ny fanasany atsika izay. Resika riavana iaraka itsangana andray ny afatra, mihira fahaefatra amby efapolo sy efajato andinin'ny fahatelo no iarahana mihira ao alohan'ny trodrano fahaefatra amby efapolo sy efajato andininy fahatelo. Hoy ny tompo amintsika fa tamin'ny fahafenony no nandraisantsika rehetra dia fahasoavana anampy fahasoavana. Izany no manasany tompo anao, fahasoavana anampy fahasoavana. Hira fahaefatra amby efapolo sy efajato andininy fahatelo. Jesosy tompontsika manao hoe tay anareo any amin'ny tompo ka hiaro anareo, ampamirapiratra ny tavany aminareo ny tompo ka hamindra fo aminareo, ary anandratra ny tavany aminareo ny tompo hanome anareo ny fiadanana na saina anareo ary nampanantenana ny fiadanana ho aminareo izany mandritra izao tontolo herinandro vaovao izao indray. Amen. Petraka isika riavana varavarakamana. Misaotra tompony amin'ny fanasanao, misaotra ny amin'ny fahavelanao, ary dia mino tokoa izay fa dia ianao ny momba ny mandrisy tontolo herinandro ity. Andriamanitra rery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.